Otiny aty hody e, otiny aty fahariva, tratry ny orana kodomirana mitady fialofana tany lavitra. Otiny aty hody e, otiny aty fahariva, lany vatsy eto am-pitadiavana vahiny tsy manana ianterana. Misy mpanendaka hono ety. Ah, ma, magnano azy raha misy mpanendaka ety a? Tsisy zany a. Eto zay miasa, tsy an'izany eto aminay eto. Zany? Aiza no mety hoe misy an'izay? Zay aloha no tsy haiko. Any amin'ny couloir any tsy haiko a. Fa eto aminay eto aloha mandeha tsy mahatsimo aty ranovaratra miakandreo raha tsy an'izay eto aminay eto e. Fa zay olona hoe malaza hoe misy mpanendaka zany tsisy zany, mandainga. Vao valo taona zany teto am-piaviana fa mbola tsisy mbola tsy nahita mpanendaka teto. Eto ary raha ohatra hoe misy olona manaonao foana hoe mangary paosy na misintona entan'olona an-keriny zany dia tena matin'ny olona eto mihitsy raha vao manaonao foana eo. Efa nisy ve? Mbola tsisy aloha hatramin'izao. Ho anao manokana inona izao no tena ohatran'ny hoe ianao izao tratra farany harivariva eto, miasa amin'ny eto ve ianao sa? Za zany tena miasa mandra-paraina eto aho zany, tena manara-mahita ny tsara ny eto am-piaviana zany fa tena milamina eto aloha zany tsy ohatran'ny any amin'ny sisiny any, any amin'ny sisiny any aloha zany mbola tsy fantatro fa ny eto am-piaviana aloha zany dia tena mbola tanàna milamina mihitsy aloha hatramin'izao. Tiako izay fa tsy mampaninona mandindy hariva ety? Tsy mampaninona mandindy hariva ety fa. Ho an'ireo vahiny sendra mandalo hariva manao ahoana? Tena atokisana tsara mihitsy aloha raha ohatra hoe misy vahiny. Firy ka hatramin'ny firy ety no misy olona? Mandra-paraina. Jusqu'à mandra-paraina ety no misy olona. Ity zany tsy tapaka, tsy tapaka misy olona mihitsy ety. 24 sur 24, 7 sur 7 zany misy olona mandalo fa mivaro-tena manginy fotsiny. Vary.